Manonona ny fiadanan'ny Tompo ho amintsika tsirairay avy ary mirary ny fahatsarana rehetra avy amin'Andriamanitra sy ny fitahiana rehetra avy amin'Andriamanitra ho amintsika izay manaraka izao fandaharana izao. Ankehitriny tsika dia hiresaka manokana hatrany ny mahakasika ny hoe ianareo no sakaizako. Manana sakaiza tsara indrindra tokoa isika. Araka ny fotoana izay niarahantsika tamin'ity herinandro ity dia manana izay isika dia tsy iza fa ilay mpiandry tsara dia Jesosy Kristy izany. Rahalahy sy anabavy malala, tsapako ary azoko antoka fa nahery isika noho ny fiarahantsika teto ary nahery isika noho ny fianarantsika sy ny fihainoantsika ny Tenin'Andriamanitra. Zava-dehibe tokoa izany hoe manana mpiandry tsara, manana sakaiza tsara izany eo amin'ny fiainana, indrindra moa fa ilay Andriamanitra lehibe mihitsy, ilay namorona antsika tamin'ny alalan'ny tsy nisy ary ilay nahatonga antsika ho tonga zava-misy eto ambonin'ity tany ity no miantso antsika hoe ianareo no sakaizako. Koa aoka hifaly ny fontsika, aoka hahery isika fa manana sakaiza tsara indrindra, dia tsy iza fa Jesosy Kristy. Ka zava-dehibe tokoa ny mifandray Aminy, mifandray tsy tapaka Aminy, ka ho tanteraka amintsika ny teny fikasana, ho tanteraka antsika ny fitiavany tokoa. Ankehitriny dia andro fahadimy hamaranantsika azy dia ao amin'ny Salamo faha-23 andininy fahadimy manao hoe, Mamelatra latabatra eo anoloako eo mason'ny fahavaloko Ianao. Manosotra diloilo ny lohako Ianao, ny kapoakako feno dia feno. Mampahery ity salamo ity, mampahery ity tenin'Andriamanitra ity. Izy dia mamelatra latabatra eo anoloany, eo anoloako, eo mason'ny fahavalo izay misy fahavalo. Tadidio fa mandritry ny androm-piainantsika dia misy hery roa mifanandrina, misy fahavalo, dia ny devoly izany. Ary ny tena olana ihany koa dia mety misy fiarahamonina ampiasan'ny devoly, mety misy olona ampiasan'ny devoly, izay olona tsy mino an'Andriamanitra, tsy manaraka an'Andriamanitra. Ka tamin'ny andro fahefatra dia nianatra izany isika hoe ny aoka ny feon'Andriamanitra ihany no henointsika satria izany no hampahery antsika. Fa misy feo be dia be mety tsy hampahery antsika, mety hitarika antsika anaty fahakiviana, alaviro ireny fa tsy hitondra antsika ho amin'ny fanantenana sy ny fiadanana. Ilay hoe mamelatra latabatra, inona izany? Latabatra ahoana? Ny tiana lazaina, ny tian'i Davida lazaina tao anatin'izy io dia aseho sary an-tsaina amintsika Andriamanitra izay mikarakara antsika, mikarakara anao, aseho sary an-tsaina amintsika ao anatin'io izany fa ilay Andriamanitra dia mikarakara antsika. Be dia be ny fitahiana izay omen'Andriamanitra ahy sy anao. Vao mifoha isika dia mahazo rivotra madio, mahazo rano. Eritrereto hoe ao anatin'ny 2 segondra na iray minitra na 50 segondra tsy misy rivotra, ho aiza isika? Ka izany no tokony hiderantsika an'Andriamanitra, hitokiantsika an'Andriamanitra. Amin'ny andro mangatsiaka raha tsy misy ny masoandro, raha mangetaheta isika tsy misy ny rano, efa nianarantsika izany. Tena zava-dehibe ilay hoe mamelatra latabatra, mamelatra latabatra. Mamelatra latabatra, midika fa Andriamanitra dia mikarakara antsika, manome izay ilaintsika io Andriamanitra antsika io. Ary eo ihany koa, satria misy toy ilay izy, mamelatra latabatra eo anoloako, eo imason'ny fahavaloko Ianao. Izany hoe ilay Andriamanitra izany mikarakara antsika amin'izay rehetra ilaintsika, eo anivon'ny herin'ilay ratsy, tsy mamela antsika ho irery Izy, tsy mamela antsika hiady irery Izy, fa manampy antsika Izy. Ka zava-dehibe ny fahatokiantsika an'Andriamanitra, zava-dehibe ny fankatoavantsika ny tenin'Andriamanitra, rahalahy sy anabavy malala. Satria rehefa mankatò ilay tenin'Andriamanitra isika, dia tena manampy antsika amin'ny lafiny rehetra Izy. Lehibe loatra io Andriamanitra io, fantany ny masoantsika. Miady isan'andro amin'i Satana isika, vokatr'izay hery mifanandrina izay, ary voadidin'ny olona izay. tsy matahotra an'Andriamanitra na hoe tsy mino an'Andriamanitra, miandany amin'ilay ratsy, olona izay tsy manana Andriamanitra, nefa tadidio fa omen'Andriamanitra antsika ny fahasoavany. Araka ilay voalaza ao amin'ny Korintiana toko faharoa andininy faha-12 manao hoe amin'ny anaran'i Jesosy, amin'ny anaran'i Jesosy, nefa hoy Izy tamiko, ampy ho anao ny fahasoavako. Ampy ho antsika ny fahasoavan'i Jesosy Kristy. Rahalahy sy anabavy malala, na dia eo aza ny toe-java-misy misafotofoto eo amin'ny fiainantsika, olana maro samihafa tsy araka ny eritreritsika, amin'ny maha-olombelona indraindray mety ho kivy isika, mety ho ketraka isika. Aza kivy, aza ketraka, fa manana sakaiza tsara indrindra isika. Dia Jesosy Kristy ilay niantso antsika hoe, Ianao no sakaizako. Ianareo no sakaizako. Andao hatoky Azy. Andao hiantehatra Aminy ka ny fiainantsika, ny faniriantsika, ny hetahetantsika, ny tanjona izay tiantsika hotratrarina, apetratsika eo am-pelatanany fa manampy antsika Izy. Miaro antsika Izy, ary Izy dia mahalala ny hevitra heverina antsika, dia hevitra hitondra antsika ho any fiadanana fa tsy loza. Ka takian'Andriamanitra ny hitokiantsika izany Teniny izany. Hitokiantsika Aminy tanteraka, hifikirantsika Aminy. Tadidio fa sakaiza tsara indrindra Izy, sakaiza mora antsoina amin'ny andro rehetra Izy, amin'ny fotoana rehetra Izy dia mamaly antsika. Koa raiso ho tombontsoa manokana izany, raiso ho zava-dehibe eo amin'ny fiainanao izany. Hitahinao amin'ny fomba manokana anie ny Tompo, ary hitady ianao ka hahita Azy, ary rehefa miantso Azy ianao, hamaly anao Izy, ary hampahery anao Izy, hampitoetra ny fahasoavany ao aminao sy ny ankohonanao Izy. Ny fiadanan'ny Tompo ho tononina aminao hatrany. Andeha isika hiaraka hivavaka. Hamaranantsika izao fotoana izao. Andriamanitro ô, misaotra Anao noho ny amin'izany teny mampahery izany, teny mitondra fanantenana izany, teny mitarika anay hibanjina Anao, mitarika anay hiantehitra tanteraka Aminao. Andriamanitro ô, mamelà ny helokay. Avelao ny fahadisoanay, ny fahotanay tamin'ny lasa rehetra. Fa ankehitriny dia tsy hanana fisalasalana izahay hiantehitra Aminao, hifikitra Aminao, hifandray tsy tapaka Aminao na amin'ny alalan'ny vavaka na amin'ny alalan'ny famakiana ny Teninao, satria izany no azonay fiadanana ao anaty. Eny, na dia mety mandalo fitsapana maro samihafa aza izahay, dia azonay antoka fa Ianao dia tsy mamela anay ho irery, fa eo anilanay mandrakariva ka hanome anay ny fanantenana. Mitahiany tokantrano tsirairay avy mba hahita fitia Aminao, mba hahatsapa izany famonjena avy Aminao izany, hahatsapa izany fanavotana avy Aminao izany, ka ny tokantrano izay nanaraka ity fandaharana ity anie dia tokantrano anjakan'ny fahasoavanao sy ny fahatsarana rehetra avy aminao. Koa hisaraka vetivety izahay, izahay no hisaraka, fa ny fahasoavanao sy ny fiadananao anie ho aminay tsirairay avy, amin'ny anaranao Jesosy Kristy. Amen.